ilay sorona fanavotana amin'ny elo. Ity horonan-tsary iray ity no indramitsika hitariana ny foa mampanahy itsika. Nisy lehilahy iray izay nananjanaka ilay tokana izay tena tiany fatratra tokoa. Piasa mikarakara tetezana ifamoivoizan'ny sambo sy lamasinina no asandra lehilahy. Rehefa mandalo ny sambo dia ampiakarina ilay tetezam-by lehibe, fa rehefa mandalo kosa ny lamasinina dia averina ilay tetezam-by. Lozam-pifamoivoizana mahatsirava tranga raha samy tafiditra eo amin'ny tetezana ny sambo sy ny lamasinina. Ity mandeha miaraka amin'ny rainy mandeha mijery lamasinina ity zanan'ilay tokana ity. Indray andro ary raha sendra nandeha niaraka tamin'ny tany ampiasana ity zanany dia nisy lamasinina niomana iainga indrindra andalo amin'ilay toerana hiasany. Hita tao anatin'ity train ity daholo ireo karazan'olona rehetra. Tao ireo olona mitoka-monina sy mandrery. Tao ireo tesitra sy feno lolo-po. Tao ireo tia tena sy miaina amin'ny fijejojejoana. Ireo voadona sy maratram-po. Ary ireo olona voafatotry ny fitoroana zava-mahadomelina sy ny sisa sy ny sisa. Teo anefa no nitranga ny fahadisoana lehibe mahatsiravina. Satria dia nisy antso an-tariby nampandrehan'ilay rangahy fa izy sambo andalo koa dia nampiakariny ilay tetezam-by mba hahafahany ity sambo ity mandalo eo ambany. Mandritra izany fotoana izany, ilay zanan'ilay tokana dia variana manjono eo amoron-drano manakaiky ilay tetezana mankadiry. Dia nanomboka nandalo moramora tao ambanin'ilay tetezana ary ity sambo kely. Ny zava-doza nefa tamin'io fotoana io indrindra dia nirimirimina nakaiky ilay tetezam-by ihany koa ity train feno olona voalaza etsy ambony. Ny sambo anefa mbola mandalo ary ilay tetezam-by mbola miantona. Taitra ilay zanany nahatsikaritra ity loza amin'ny tatao dia niantsoantso andrainy izy fa misy train mandeha mafy hiditra eo amin'ny tetezana. Saingy tsy nahare azy ny rainy. Miatombotra ny loza, miamanakaiky ilay train, fa tsy misy mahatsiaro ho tandindomin-doza ny olona rehetra ao anatiny, mitohy ihany ny fiainany rehetra.
Rehefa tena akaiky dia akaiky ilay train vao hitan'ny rangahy. Nikoropaka mafy izy ny antso-anjanany. Ity zanany anefa rehefa tsy handray ny antso-antsony dia tonga dia nandeha teny amin'ny tetezam-by mba hisorohana ny loza. Saingy teo indrindra dia nisolifatra ny tongony ka tafalatsaka tao ambanin'ny lakalin'ny tetezana izy. Ny antso-antso mafy ny rainy raha nahita fa voatsindra ao ambanin'ny lakalin'ny tetezana ny zanany. Efa metatra vitsivitsy anefa sisa dia andalo amin'ity rano ity ilay train. Ary dia teo no nipetraka tamin'ity raim-pianakaviana ity ny safidy lehibe sarotra indrindra. Na avotany ny zanan'ilay tokana dia ho faty daholo ny olona rehetra tao anatin'ilay train dia tsy ampidinina ilay tetezam-by makadiry. Na ho vonjena ny hain'ireo olona rehetra ao anaty train dia ampidinina ilay tetezana. Dia ho faty ny zanan'ilay tokana. Nanapa-kevitra ary ity rangahy fa ampidinina ilay tetezam-by. Navela ny ho potika sy toritory tao anaty tetezana tao ilay silaky ny ainy mba nahavotana ny hain'ireo olona rehetra ao anaty train. Nitomany sy toritory fo ary ory indrindra ilay rangahy satria maty natao sorona monjy ny maro ilay menaky ny ainy. Nefa ireo olona tao anaty train dia tsy misy tonga saina fa mbola manohy ny diany ihany ary manohy ny fiainany am-pilaminana. Ho azy ireo dia toy ny tsy misy akory ilay zazamaty natao sorona. Ny lesona azo tsoahana, raiso ny rano Kristy mba tsy ho very ny fanahinao. Sarobidy eo mason'Andriamanitra ray ny aina sy fanahy izay nomeny antsika zanak'olombelona ka tsy tiany ho very any amin'ny elo mandrakizay. Noho izany dia nataony ho sorony Jesosy Kristy ilay zanan'ilay tokana ho vonoina tahaka ny olom-boahozana mitovy lenta amin'ny jiolahy mba hividianana ny rahantsika, mba hanongotana hatramin'ny fakany ilay ozana miantra amin'ny fanahitsika. Toy ilay olona tao anaty train anefa dia toa tsy nampiovana inona na inona tamin'ny fiainan'ny ankamaroan'ny kristianina akory ilay sorona nataon'Andriamanitra ho famonjena ny fanahiny. Lasa hiverin'ny olona ho tantara lanomanja, tantara dridrangilo ny asa-pamonjena vitan'i Kristy. Maro dia maro ny kristianina no minimikipy sy maniratsira ny rano Kristy ka tsy mandray izany ho loharanom-pamonjena sy ho fiainana. Lasa ny kristianina indray aza ny lohalaharana amin'ny fahotana sy ny faharatsiana rehetra ny anatin'ny fiarahamonina. Fanompoan-tsampy, fijangajangana, fidorohana zava-mahadomelona, ady lahy sy fifandrafiana, kolikoly sy ny sisa sy ny sisa. Vokany, raha 5 alina sara hetsy ny salanisan'ny olona maty isan'andro eto an-tany dia maro ireo fanahy very isan'andro any amin'ny elo. Mihoatra ny ray hetsy isan'andro ny fanahy raofin'ny Satana ho any amin'ny elo satria nandasana monjy fotsiny rano Kristy nandritra ny fahavelomany teto an-tany. Mibebady mbola misy fotoana fa zava-doza mahatsiraviny izany elo izany. Miala nenina farany aminao ny tompo satria mbola fotoana fibebahana izao. Vonjeo ny tenanao, vonjeo ny ankohonanao, vonjeo ny fianakavianao rehetra, vonjeo ny mpiara-miasa aminao, vonjeo ny firenenao, vonjeo na dia izay mandray anao fahavalo aza mba tsy ho very any amin'ny elo mandrakizay ny fanahin'izay rehetra mifanerasera aminao. Zava-doza mahatsiravina ny elo, tsy misy olona mendrika ho any na dia iray aza. Na dia ireo olona hiverintsika ho ratsy sy fahavalontsika faratampony aza dia tsy mendrika ho any.
Ity ary misy horonan-tsary anankiray maneho amintsika ny zavatra iainan'ireo antsoina hoe olon'ny elo na citoyen de l'enfer izay hitarihana ny fo amam-panahintsika ahafantatra sy ahalala ny ampahany faran'izay kely ny amin'ny fahoriana mandrakizay izay miandry ny fanahin'ny olona nandany Jesosy Kristy fahavelony. Ireo olon'ny elo na citoyen de l'enfer. Fampahoriana mitohy toy ny nofo ratsy lavareny tsy misy farany. Satana irery ihany no mahita fifaliana anatin'izany. Ongotany avokoa ny masonao sy ny lelanao. Ho an'ny Satana, kilalaon-jaza iomehezana izany. Averiny amin'ny laoniny indray ny tenanao, dia averiny indray ny fampahoriana, dia toy izany hatrany hatrany. Alehibiazan'izy ireo isan'andro ny elo. Ny vidin'ny fahotana dia tsy maintsy hoefain'ny olona. Raha mba ninoko mantsy fa entiny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana. Fa lehibe ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana. Eniko mesy miteny ny devoly. Mbola antapitrisa ny olona mbola ho avy aty. Tsy fantatrareo hoe aiza na raha oviana no andraisan'Andriamanitra ny ianareo. Amin'ny marainandro ve? Amin'ny taotao-vovonana ve? Sa amin'ny mamatonalina? Iantoraka eo an-tsandran'izay amihinanareo mafy ampitiavana ve ianareo? Sa iseho amin'ny Satana any amin'ny fonenany, any andavaky ny aizana? Ambarako aminareo ihany. Ny vidin'ny fahotana, tony ahy, dia tsy maintsy efaina. Raha tsy mahazo ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra ianareo amin'ny elokareo rehetra, dia ho toerana voatokana ho anareo ny elo. Safidinareo izany toy ny ahy ihany koa. Raha lavinareo ny raha famonjen'Andriamanitra sy ny famindram-pony, ny any azoko atao dia ny manondro ny mariky ny elo sy milaza. Fa efa voahomana mialoha ny ahaolon'ny elo anareo. Indray andro any, hoeninareo Satana hiteny hoe tonga soa, izao dia tonga olon'ny elo ianao. Ny azoko ambara dia adala ianao satria hitako fa tsy ny haino ahy. Tsy misy ataontsika intsony afa-tsy ny miara-milaza fa kankana maro mamay no miditra mitsorika ny vatantsika, kankana maro mamay no mivoaka avy ao. Avy eo amin'ny fotra sy tsy amin'ny vava. Avy eo amin'ny kibo sy ivelan'ny fivoahana. Avy amin'ny maso sy lavitry ny sofina. Mikika ao amin'ny famindrapo aho, saingy tsy misy maheno ary tsy misy mananahy ahy amin'izany. Fa naintainana mahery vaika ny mamakivaky ny rako. Toa tondraka dika, ritrafo, loha sy rà, toy ny rika. Lelanafo eny rehetra eny, saingy tsy manome hazavana. Tsy misy fantatro afa-tsy ny karazana faharary, orooro, fampijaliana sy tahotra. Olon'ny elo aho. Mahamay ny elo ary mandoro ny nofoko sy ny hoditro. Ahoana ny anoritsoritako ny fangiry firiany fahamaizana iainako tsy izy fetra? Mangetaheta aho, saingy tsy misy na fivalanandrano na ranomasy hosotroina. Tsy misy na rano kely aty. Tsy misy na hatsembohana mba hampangatsiatsika ny andrina.
Fantatro tsara fa tsy azo fahafahana avy amin'ity elo ity aho. Etsy ankilany anefa ny devolo manompa sy manevateva, manebaka sy maneso ahy. Mitalao amin'Andriamanitra izahay, saingy tsy maheno izy. Ny feon'ny Satana no eno miome sy manebaka. Tsy misy Andriamanitra ny lanitra izany aty, tsy misy Jesosy Kristy ary tsy misy famonjena. Fijaliana, fahaverezana mandrakizay sy karaza-tahotra no iainako, nefa tsy misy Andriamanitra aty. Ianao izao.